nankalazana ny besin'ny maro fa efa 2 taona no nankalazany razambe anay ny taom-baovao. Nanomboka tany Alasory io tamin'ny andron'ny Ralambo mandraka ankehitriny zao. Raha ho anay Anosy Manjaka zanarana valina fotsiny dia efa 17 sy 300 taona nankalazana izany hoe taom-baovao malagasy no nitonona anazy tamin'izay fotoana izay. Rehefa nivory nefa ny komity satria tady marimaritra iraisany izahay hoe aleo mba misy daty iarahana amin'ny rehetrarehetra eran'ny Madagasikara satria ny any an'Indrana tsy manaiky ny ilazana fa taom-baovao malagasy io. Inona moa no tokony atao, inona ny ziriziriny fa dia pandeferinay ny ampiponay ho tombotsoam-pirenena dia nanaiky izahay fa ny lohataona zay équinoxe de printemps ozy ny teny frantsay izao no atao taom-baovao malagasy manomboka izao. Fa ny eny Anosy Manjaka dia atao hoe taom-baovao ny Merina araka ny fanisan'andro avy amin'ny Ralambo. Afaka manao ny azy izy hoe taom-baovao amin'ny tsaiko sy ataony tsy fantatra raha tsy teny. Dia ahoana zany fandraisanareo an'io amin'ny 28 io? Fandraisana azy ohatry ny fety rehetra satabary eny io dia afaka mankalaza satabary satria miakatra amin'ny vokabary zay. Dia afatra omenao ny vahoaka malagasy? Ny afatra omeko ny vahoaka malagasy dia izao hoe manomboka amin'ny mpikarakara, manomboka eto natao hoe firaisan-kina-pirenena satria malagasy manerana ny Madagasikara no nandinika, malagasy manerana ny nosy foko 20 na 20 no niaraka nanaiky fa hoe ny 20 ny volana septambra na ankalazana azy. Ny foko ny resahako fa tsy fikambanana zany foko zany zavatra hafa mihitsy amintsika malagasy ka ny 20 ny volana septambra ny hitambarany be sy ny maro ary efa fety fanao eran'ny Madagasikara io dia zava-dehibe zany fa manomboka eo ny firaisan-kina-pirenena. Dia anaranao dia ndraiky? Ravelonarivo ala filohan'ny zanatranavalla Anosy Manjaka.